Lafim-baovao hafa kosa ary naharitra telo andro ilay hiatrika asa nokarakarain'ireo mpisehatra eo anivon'ny fahatseranana fifampizarana traikefa fisorohana ny tampoka no nisongadina tao anatin'ny fivoriana izay nitanterahana teny amin'ny tranobe ny varotra teny. Telo miliara sy sivifolo sy dimanjato tapitrisa euro no tetibola hanatanterahana tetikasa avy amin'ny 11e FED, Fonds Européen de Développement, mandritra ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo. Raha toa ka tsy nisitraka ninininy isika tamin'ny andiany fahafolo, entina hanamafisana ny fahaiza-mitantana sy mitsinjara ary manamafy ny fahaiza-manao dia nanatanteraka atrikasa ny mpisolo tena isaky ny ministera voakasika. Ireo mpiandraikitra ny raharaha amin'ny fahatserahana napetraka inoho izany ny atrikasa mba hanamafisana ny fahaiza-manao sy isorohana ny fahatosoana. Tafiditra indrindra ao anatin'izany ny fampandrosoana ara-toekarena amin'ny alalan'ny fampiarana ny APEI, Accord de Partenariat Économique Intérimaire, sy ireo tetikasa maro samihafa. Betsaka ny lesoka mila sim-panarenana anton'ity atrikasa lehibe izay nofaranana tamin'ity androan'ity naharitra telo andro teny amin'ny tranobeny varotra niarahan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny, ny ministeran'ny varotra ary ny biraon'ny fahatseranana nanatanteraka. Tsika tsinona zao hiditra amin'ilay 11e FED. Lozen fait zany misy vola pambo misy vola anakiroa zany, misy le hoe avy amin'ny programme indicatif national dia misy any le intra ACP dia hoe raha tsika koa zany teo nisy an'le crise politika dia tsy dia nahazo famatsim-bola tsika tamin'ny Union Européenne dia zao le hoe zao le fanofanana zao zany hoe mba hahafahatsika koa zany hoe inona moa zany se rattrapé hoe mba tokony angataka bebe famatsiam-bola bebe kosika zany a satria tao anatin'ny 10e fety tsika zany tsy nahazo azy dia mba atao amin'ny 11e fety tsika zany mba se rattrapé a satria marobe zavatra mila atao a mila vola dia zara raha misy an'io famatsiam-bola io zany a satria tsika membra parale ACP mihitsy dia mba hiezaka zany a hitady famatsiam-bola indrindra subvention ahafahatsika zany a manamafy an'ilay zavatra misy asa zany mila ataotsika nefa tsy avolatsika. Fampiofanana amin'ny fametrahana ny tetikasa, fanamafisana ny fahaiza-manao ho an'ny hoavy eo amin'ny drafitra ara-bola. Zava-dehibe ny fametrahana ny mahamatihanina eo amin'ny fitantanana. Tsy tokony hanaonao foana isika amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa goavana mba tsy hahatapaka ny famatsiana. Ilaina ny fahaiza-mitantana sy mandrindra ireo tetikasa araka ny tokony ho izy. Tsy ekena kosa ny diso sy ny tsy fihetezana antony nanatanterahana ny fampiofanana.